Salama tompoko, manasa anao hanaraka an'ity vaovao an-tsary. Vy mamay, ya grady, ralobo, tsy mitanila ya, ya. Mbola tsara, ny andro mafana dia mafana. Raha vao mahita rano dia salamo ganagana. Tonga dia tsy akany tany fa miroboka avy hatrany. Mba ahoana re zao ny any Maevatanàna? Ilain'ny vatana soamatsara ny hafanana. Satria ianao rehefa tsemboka be mitete rano dia miala zay ny loto any anatinao rehetra any. Mety hiteraka fofona ampiasao ihany ny alamo. Ny hafanana ihany koa tompoko vavy sy tompoko lahy dia mana lehibe mampisokatra lalan-drà. Mikoriana ankalalahana ny rà vokatr'izay misinda le hozatra marirarirary indraindray. Loharanon-kafanana voalohany ny masoandro tsy atao diso tafahoatra nefa rehefa mitanin'andro mivadika reto Koditra radiso be dia be avec modération le maka vitamine D. Efa nafanaina tsara ihany koa ny vaovao mba ho fahafinaretan'ity alahadinao. Ny tenako eto ihany fa misy vahiny ao, misy vavy misy lahy anankiroa be zao. Miaraka amintsika androany ihany koa ny LMI, orinasa mpandefa mpanafatra-entana izy ity. Fiara, conteneur hatramin'ny dédouanement eto Dago any andafy mety foana ny paiement. LMI, na handefa ianao na hanafatretana, le sambo lehibe indrindra eto Mada mintsy no entiny, spécial voiture, Roro no anarany, LMI raha handefa na misy entana hafarana. Ny anaran'le sambo Truxton V7, raiso reto daty manaraka ireto raha mety, départ Belgique Anvers premier mars tsinona, arrivée Tamatave amin'ny 4 avril, 26 zao ny fara fandraisana ny document, reto kosa ny daty faran'ny livraison, 26 Février au Villepinte any France, 28 février Anvers Belgique, bonne chance. Fa tapitra ny dimy febroary lasa teo ny dimy taona niasan'ireo solombavambahoaka hodimbiasan'olom-boafidy hafa indray izany zareo ny datim-pifidianana rahateo efa nivoaka 27 mai le daty mirotsara tafavoaka Raha mirotsaka elah. Ho solombava manoka dimy tapitrisa ariary fandraisana anjara. Hatramin'izao ngala tsy nisy nandefa ny vola ihany. Zany fa raha ohatra ny député an'lah mila spot na affiche na labasy amle sava de ataon'ny amen soa amantsara zany, mafy tsy ilay trano vato tsy mety lasan'ny rary. 26 février ny fisoratana anarana no hanomboka ary amin'ny 15 mars ny farany. Tsy misy député aloha isika izao zany efa nomen'ny filoha ny fahefana manao lalàna. Double pouvoir zany izao i Andry Rajoelina, sady mpanatanteraka izy no mpanao lalàna. Tombo indray zany mibokotra ho potsipotseriny, mino zay fa hanatanterahana programme. Efa neken'ny ankamaroan'ny député zay moa sy ny loholona rehetra rehetra ihany koa fa tsy d'accord foana i Hanitra Razafimanantsoa amle raprezy hanenjika bitro roa. Mampalahelo fa mbola niverina nihotsaka indray ny tany ny alahady teo dia nisy indray ny aina nafoy dia nisy ny an-trano rava nisy nitondra takaitra dia maro koa ireo avo vava hoe eh tany tsy azo anorenana hono sy ny sisa ka ho aiza reto maro an'isa tsy fotoana fanomezan-tsiny fa samy mandray ny anjara tandrify dia nanontantena hoe mbola voatazona ve le oha-pitenenantsika Trano atsimo sy avaratra Zay tsy tiana ve mbola marary Zay tsy malena ve mbola mahary Samia miandrandra ny lanitra Dia misaotra fa tsy tany Madgasikara Isaky ny maraina mifoha Dia mbola eo an-tampon'ny loha ny masoandro Misarataratra ho an'ny isam-baravarana Isaky ny mifoka dia rivotra fa tsy arina Alaivo an-tsaina ireo tsy misy na tafo aza ho lolohavina Aleo tsy mandany angovo mifandrafy Aleo mifandray tanana mitady ny marimaritra iraisana Dia miandahy miambavy Atao hoe mbola tsy tara raha hifampiarahaba Noho ny taona vaovao noraisina satria misy ny nanantena nefa tsy tafa. Amin'ny 16 febroary ao amin'ny kianja Ankatso no hifatrona ny hip hop sy ny rap gasy hizara rima ho an'ny Senona. Fotoana iray hanamafisana ny firaisankina, tsarovy fa ny voaangona rehetra eo entina hizara mamina. Ho an'ireo sakaiza mbola zaza anarina eny Antanimora fa tsy mora ny ady fa mafy dia isika ny olon-tanana. Tongava fa maro no dinihana dia peace ho an'ny rap. Eka, rap gasy unity ho an'ity. J'ai envie qu'on passe beaucoup de temps ensemble. Je pense que toi et moi, on peut faire des choses extraordinaires. Je te veux partout avec moi. Et tu sais quoi Je te kiffe. Pour la Saint-Valentin, je te kiffe en 4G. Découvre le WeKiff 4G et plein d'autres kiffs à partir de 50 000 arrières. Rendez-vous en Telma Shop. Telma, safidiko numéro 1 malagasy. partageko. Mmh, j'aime. Kifeko lesy. Un café? Sur fromage? Tena natoraly. Cheese ball? Mampite hihinana foana. Un projet réalisé, nous avons une adresse pour vous. Kentia Domiciliation, création et modification de votre société, la domiciliation de votre siège social, demande de visa, permis et licence. Et pour l'étude de marché, Kentia Domiciliation, le partenaire de choix en investissement à Madagascar. Fa loza fa nody mandry koa to manam-pahefana, minisitry ny fiarovam-pirenena tamin'izany, Noël Rakotonandrasana, jeneraly, rehefa nanavotr'olona nentin'ny rano, dia ho any Mahazoma, any Maevatanàna. Nitondra andian'omby ry zareo nakany, nitaren'ny rano, lasan'ny rano le namany, niverina nanavotra izy, zay ny farany. Nahery loatra ny valan-drano nikoriana, rano sady manome aina no manome fahoriana, ka dia mirary fiononana feno an'ny fianakaviana sy ny tafika malagasy very kintana ankehitriny. Fa notereka-fanana koa dia latsaka ny orana, le rano ampiakariny avy eo ny tena olana. Orana nirotsaka tsy nisy adiny iray dia nahatondraka an'Antananarivo potak'izay. Besarety tsy magaga, Analakely Tsaralalàna, Mahamasina Isotry, tondraka ny iray tanàna. Rano be mitosaka mila handifotra fiara, meloka ianao ry vahoaka, meloka ny fanjakana. Totofana tanimbary, tsetsemana tatatra, efa hita fa mahafaty fa mbola hodiana tsy fantatra. Ataovy indray hoe tso-drano e, sa sazin-janahary, nefa tsy fahaiza-miaina ny zanak'i Gasikara. Tany Andraisoro ary nisy ankizy lahy tsy hita, tsy hita ze niafarany fa lasa nentin'ny riaka. Efa tena trop ty fa aleo tonga de felahana, ze hita sy tratra mbola manao baranany. Fa orana koa iny tamin'ny lakamisy iny an, vetivety teo Tana dia niova lasa piscine. Ao reo lasa ny riaka, tsy hay na ho any amin'ny océan Indien na ho any Mozambique. Dia lazao fa zany miviky, totofanao ny dalle, arianao eny ny fako, zao tsy hetsina ny canal. Dia lazao fa fahotako. Namono olona indray le vato be nampahamarinana, tsy lavitra loatra le tranga vao tsy ela akory. Zanahary ve moa tsy hanome ny fanambinany fa balita tao ambany vato mandondona ny natory. Vaky le vato, nihotsaka, nigorisa, faty olona, hirifiry, alahelo sisa. Tsy maintsy miala eny kosa ny mponina am-pahamarinana fa hitohy lavalava le minitra fahanginana. Ho apetraka vonjimaika eny amin'ny village Voara sy village Iarinarivo ireo tsaboina sahirana. Nanao trano ny olona angaha hita raha fanjakana tsy mety miala ny sasany amin'ny mponina am-pahamarinana. Ndao asiana ray segondra fahanginana. Ho an'ireo niharan-doza teny am-pahamarinana, efatra ny maty ary am-polony ireo naratra. Voatery tsy maintsy afindra amin'ilay fonenana mazatra. Misy ny eny Ambohidratrimo, ny sasany eny Andotapenaka. Matazan-davitra eny fa tsara ny tany lemaka. Fa na dia zany tsy miady irery ireo traboina. Fanjakana miantoka ny fitsaboana. Hoy aho hoe bravo, maromaroa ny ohatran'izany fa zay jiaby bravo. Raha ny tiako handihy eto zao mandra bravo, mba kôkôzinavo. Fa no kolontsaina ndray lo notantaraina. Ny RDJ mozika tam sabotsy notontosaina. Arabaina reo mpanakanto mendrika. Reo tsy tafa hirariana mba tsy ho rendrika. Manetsa be mbô lozarika. Eo ndray de tady anjontro ohatry ny akoho voa mibarika. Mitarika ahy resaka fahasalamana. Président Rajoelina avy nitetitety tanàna. Tamin'iny avarabaratra iny raha tena azavaina. Mitondra vaksiny fanefitra amin'ny kitrotro. Any Androy misy havanay tsy mihinana na tapa-tsotro. Zay tonga i represent mainty mitady development reo leo faintifainty fampandrosoana ny gasy tsy hoe tokony fa tsy maintsy aiza ihany sa mbola ny ambadiky manareza fa ny bandy efa tsy manana na ny bakonareza mba te hifoza f'efa reraky ny manonofy teto anosy ny fahantrana mianakotry ny tetanosy. Fa manana fangatahana ihany koa ny karana te ho foko faha 19 eto amin'ny tanàna. Ny eo ary efa be no mifankahala mangina mizarazara ho anjakana mbô tedavina ho ampiana. Rehefa nivory ny governemanta sy ny senat dia nisy senatera karana nangataka an'izay. Fanjakana moa tsy niteny hoe iena aa sa amin'ireo efa misy zareo no asaina maka ray. Maro tokoa ny karana efa nangataka mantsy fa tsy mety mahazo ny zom-pirenena gasy. Andao mba hianatra firaisankina re olona. Sa misy fetra ny famaritana ny hoe fiarahamonina? Kolontsaina, kolom-batana, RDJ mozika, hetsika fankasitrahana ireo mpanakantontsika. Arahabaina avy hatrany aloha ireo nahazo amboara, lany satria voafidy e, na ratsy izany na tsara. Maro loko, maro didy ny akanjo tazana tao, tsy nahatana ny vavany ary i Rossy ny anao hoe rehefa miakanjo leretsy ataovy gasigasy a, fa ilaozana maka tahaka clip amin'ny trace a. Nahatsiaro voa i Dalvis dia namaly dia niteny. Tsy nazaka koa dia nivolagna i Tence Mena. Zany ve dia ampifamaly fa mba i. ary de mifankatiava e. Andao hiaraka hanadio tatatra raha tena favo e. Fa ho avy eto Gasikara ny KFC na ny Kentucky Fried Chicken, orinasa lehibe mpivarotra poulet, kaly idealy ho an'izay hanatavy tegna. Akoho endasina le tena spécialité, le fonosina vovon-javatra tonina hoe pané. Maherin'ny 30 ny tranombaro ny eran-tany, tonga aty Gasikara ihany ny efarany. Vaovao tsara ho an'ny tsy an'asa eto an-tanàna, fa vaovao ratsy ho an'ny fahasalamana, satria menaka tsy menaka no ampiasain'izy ireny. Eny e, ohatry le mofo vonto menaka eny an-tsena. Aleo ihany rankizy mihinana cheese, baolsa manitra fromage tena izy, na kely na lehibe, na amin'ny boîte na amin'ny gony. Rehefa noana de cheese foana ny tsarony vavony. Raha te hanampy anay MVola baby, na te hiantso anay Telma mora, oui, andefa message yellow sao mazava ho azy. Misaotra tompoko, misaotra anao nanaraka an'ity vaovao an-tsary. Vy mamay, iagrady, lalopy, tsy mitanila anao.